Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 21 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 22 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho malina, indrindra amin'izao fotoanan'ny orana izao. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na ny onjabe ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hisorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo miandalana izany manomboka any atoandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 metatra fa mety hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny any amin'ny faritra misy orana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Anorambaratra. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,8 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Anorambaratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,8 metatra, hahery anaty oram-baratra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manakaiky an'i Morombe any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na ny onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Hahatratra 1,6 metatra ny any atsimo ny any amin'ny tapany atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tafiotra anaty oram-baratra, hanoram-baratra ny alina na ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra.